Ny korontana andeha tao an-drenivohitra androany, ny elina itsao fa misy mpitsabo anao vaksiny pesta tonga hatanteraka vaksiny miady amin'ny aretina pesta. Miaraka mitandro ny filaminana any an-tsekoly androany, ny azakazaka anaka ny mpianany ireo ray aman-dreny. Tetsikilan'izay tsy misy ny vaksiny adiny amin'ny pesta hoy ny ministera ny fahasalamana manoloana ny tsao ny ely ka nampisavorovoro sekoly maro androany. Raha misy andehan'olona milaza ho manana na manao ilay vaksiny pesta dia mpisantoka avokoa izany, hoy hatrany ny fanambarana navoaka ny ministera ny fahasalamana. Miarabantsika rehetra manaraka ny fampalalam-baovao amin'ny tiany ity. Manohitra ny arabato klasy toboko vavy no manasantsika anaraka ny fampalalam-baovao ohatra amin'ny farany. Omenantsika indrary ny tapany faharoa amin'ny lohateny. Tsy tafiditra anatin'ny raharaha famarotana ny tany misy ny vila Elizabeth mihitsy na Iandrajuel filohan'ny tetezana mita teo aloha na ny filoham-pirenena ankehitriny hoy ny fianakaviany filoha teo aloha Zafy Albert tondro ny fianakaviana sarina dia ihany koa ny fanafoanana ny taratasy fampivarotana ny tany nataon'ny ministeran'ny vola sy ny fanjariana ny tany hoy Serge Joseph Mahova. Raha farany dia tratra ny polisy tany Tomasina ireo mpivady nanelo tsao sy namingavinga olona tamin'ny alalan'ny tambajotra serasera nampidirina amponja Anjomaikany Tomasina ireo mpivady miandry ny raharaham-pitsarana. Vaovao nisongadina androany ary niteraka savorivory teto amin'ny sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana maro ny fielezan'ny feo fa misy andian'olona manindrona vaksiny miady amin'ny pesta ny mpianatra. Nanao angaredo nanaka ny zanany ireo ray aman-dreny tamin'ny sekoly maro androany. Efa nisy ny zaza malemy sy maty mihitsy vokatry ny tsindrona. Hoy ny ray aman-dreny sasany kantony natonga azy ireo naka ny zanany. Lasa nandositra avy hatrany ny mpianatra tamin'ny sekoly sasany hoy ny fanazavany ny mpiandraikitry ny sekoly ka tsy voavery intsony ireo olona niditra sy nivoaka ny faritry ny sekoly. Ho an'ny EPP Ambohipo tsy tonga ny atrika ny fampianarana intsony ny mpianatra rehetra. Ny tapakandro ary faradidiny ny fitiavana donia ivrasata toky rahabeanandrasana fetra andriamananjara. Ny tangorona nanoloana ny sekoly tahaka izao ny ray aman-drenin'ny mpianatra aka ny zanany ny maraina teo raha vao nandrefa misy andian'olona manindrina mpianatra iadinina amin'ny pesta tamin'ny alalan'ny vaksiny any an-tsekoly. Nambaran'izy ireo fa malemy mihitsy ary tonga hatrany amin'ny fahafatesana aza vokatry ny tsindrona ny zaza iray. Mbola any an-dalana any izay dia efa misy mitelefona hoe misy olona miditra forcé amin'ny fianarana dia manindrona an'ilay ankizy kely forcé ao. Dia ohatr'izany efa nisy niteny hoe any amin'ny fianarana hafa izany efa misy zaza anankiroa vao tsindrona dia ohatrany hoe marary ilay zaza dia avy eo maty. Dia manoloana an'izany izany a dia zavatra angatahany ray aman-dreny a satria raha ny tenako izao ray aman-dreny dia victime satria le tiany ho fantatra izany ilay fanjakana hoe inona ny tena tiany atao fa mikorotana daholo ny sain'ilay ray aman-dreny rehetrarehetra. Ny posesika aka nyireo zanany avy hatrany kosa ny ray aman-dreny tany amin'ny sekoly sasany tahaka nita tao amin'ity sekoly tsy miankina ity. Raha vao nivoa nefa ny vavahady dia lasa nandositra avokoa ny ankamaroan'ireo mpianatra raha ny fanazavana. Miala ho tsy tompona andraikitra ny sekoly hoy ireto mpanabe ireto satria ny ray aman-dreny no nitaky ny amoana ny zanak'izy ireo. So zavatra zany tsy aposina atao amin'ny ekola betabe ny ankizy zao lasa nandeha nandositra noho ny tsy fantatra hoe tsao ve sa inona zavatra tena miseho a hoe misy mpanindrina sao dia vala sao zao vavadinay atao amin'ity ekola ty a voavahan'ny ray aman-dreny dia betabe ny ankizy tsy hitanay atao anaty salle de classe dia le situation hoe tao tsy voajerenay atao amin'ny anatin'ny etablissement mihitsy dia tsy tompona ndraikitra izay satria ray aman-dreny tonga teto aminay na mahaforcen'ny vavahady dia miala tsiny izay a fa tsy voatananay tsony ilay ankizy fa tao dia niarana andeha any daholo na tenkely ary dia tsy fantatra hoe aiza daholo izao zanakareo. Tao amin'ny EPP Ambohipo isany naharenesana tsao ihany koa saika avaky mihitsy ny vavady vokatry ny atezera ny ray aman-dreny raha ny voalaza teto mpitsabo sy mpitandro ny filaminana mihitsy ireto saika hanindrina ireto. Le tsao ny ainga izany hoe misy moraiko miaraka amina dokotera izay izany ny zavatra eninay. Eny ray aman-dreny tanyna mpianatra zaza tany ivelany tany izany dia tato amin'ny EPP moa izany ohatrany hoe efa mariko fa ohatrany hoe efa alerzika an'ilay hoe pestapesta dia hoe natsitsy pesta ary dia lasa victime hoe pesta foana dia nisy ray aman-dreny tonga dia nirongatra teto izany a dia niezaka nanohana n'ity vavahady ity izany za fa tsy tana la ray aman-dreny fa nirongatra ihany. Lavin'ny tompona andraikitra amin'ny sekoly nefa ny fisiny izany vaksiny izany.
Tsy afaka mandao ny toeram-piasany kosa nefa ireo mpampianatra ary vonina noho ny fampianarana ho izy ireo. Araka ny fandaminana izany dia izahay no mpampianatra miasa amin'ny hariva araka ny groupe efa mifanarahana. Dia ny asanay izany a na tsy misy mpianatra satria izahay ny consigne azonay a tsy mahazo mialeto izahay raha tsy amin'ny fotoana tokony hiravanay amin'ny enina latsaka fefany. Nahitana tranga savorivory ihany koa ny teny Anosizato Atsinanana. Itosy, Sonirana. Nikatona avokoa ny sekoly androany na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana, saingy hiverina ny fampianarana manomboka rahampitso ho an'ny sekoly tao Anosizato Atsinanana. Fa azo sazy enjana ireo olona rehetra nanelitsao niteraka savorivory teto andrenivohitra androany ho ny prefet Antananarivo. Efa fantatra ireo olona nanelitsao izay nitety sekoly mihitsy nandritra ny asa ratsiny hoy ny prefet efa misokatra fanadidiana amin'ny ahafantaran'ireo olon-dratsy ireo. Ahetsika avokoa ny mpitandro ny filaminana manomboka izao alina izao anao fisafoana ary iamina ny sekoly ahafahana misoroka ny mety ho fisian'ny olona manelitsao eny anivon'ny sekoly. Fetra andriamana anjara. Azo ny sazy enjana sahaza azy avokoa ireo olona rehetra voakasika mivantana nankolaka tamin'n'ity vaovao tsy maropototra ary diso tanteraka nininana elyity ho ny mpitandro ny filaminana sy ny prefet. Nitety sekoly ireo mpanelitsao tamin'n'ity indray mitoraka ity fa tsy vita ny fampiasana tambazotra serasera intsony. Misy andehan'olona zany a mitety an'ireo établissement scolaire reo manelitsao sy manao intoxa zany hoe isy vaksiny ny pesta ho atao any amin'ireny etablissement ireny a dia izay zany no niteraka panika eo amin'ny ray aman-dreny sy ireo mpianatra sy ireo mpampianatra. Isy force déployé zany a eny amin'ireny toeram-pianarana ireny tsy force anao vaksiny ireny fa iambina ny sécurité ny mpianatra sy ny mpampianatra sy ny ray aman-dreny ka eto zany de mampitandrina an'ireo mpanakorotana fa isy sazy enjana zany a ho an'ireo zay tratra efa identifie io ary misokatra ny fanadiadiana kehitriny de zay zany a no mesure raisina dans l'immédiat. Ampitomboana ny mpitandro ny filaminana nanao fisafoana manomboka ny alina ary toeram-pitso ny prefet. Izy ny mpitandro ny filaminana napetraka eny amin'ny sekoly manomboka rahampitso ahafahana misambotra avetrany ireo mini manelitsao na ihany koa ny olona mety hiahiahiana manao asa ratsy miteraka savorovoro. Izy hoe dia milaza manamafy ho an'ny tsirairay ireo mampiasa ny resaka hainao manjery amin'ny ankapobeny na ny fampiasana ny resaka Facebook na ny fialohana vaovao amin'ny ankapobeny ihany mba ho marina isika satria ny tsirairay dia tompona andraikitra sahady amin'ny zavatra teneniny sy ny zavatra ampitainy ka hiverinay a fa farany tsotra indrindra ary fandraisana andraikitra lehibe indrindra eo amin'ny fiarahamonina raha ny tsirairay no efaka mahatsapa sahady ny hoe vaovao diso a dia tsy tokony hamparitaka. Ankoatra ny fanambarana efa navoakan'ny ministera ny fahasalamana nanamafy ny mpitandro ny filaminana ny prefektura ny taleparitry ny fahasalamana eto Analamanga ary ny tale jeneraly UNEP fa tsy misy ary tsy hisy ny fanaovana vaksiny ny pesta manerina ny Madagasikara tsy misy antony tsy tokony iverenana an-tsekoly raha mpitso ho izy ireo ny ariva teo. Fa manoloana ny fiomiparitaka amin'ny fisian'ny mpitandro ny filaminana sy mpitsabo miditra ankerina ny an-tsekoly manery ny ankizy anao vaksiny pesta dia nilaza ministera ny fampianarana sy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka fa tsao avokoa izany. Tsy misy ny mpitandro ny filaminana miditra ankerina ny an-tsekoly anao vaksiny mpianatra fa tsao avokoa ireny hoy ny ministera ny fampianarana. Nanamafaina koa ny ministera ny fahasalamam-bahoaka fa tsy misy ny fanaovana vaksiny iadiana amin'ny pesta tokony ilamina ny ray aman-dreny manoloana ireo tsao izay nahely ireo anakirotana ny saim-bahoaka hoy ny ministera ny fahasalamana. Fanazavana. Niparitaka hatramin'ny fiandohan'ny herinandro teo ny feo ny amin'ny fisian'ny mpitandro ny filaminana sy mpitsabo miditra ankeriny any an-tsekoly
manerana vaksiny ireo mpianatra. Sady ny savorita ka no natahotra ireo ray aman-dreny nanomboka androany marainy. Tao ireo namoaka ny zanany tany an-tsekoly ary ny ampody azy avy hatrany. Tao kosa ireo ray aman-dreny niambina teo ambavadin'ny sekoly mandra-patapitry ny fotoana fianarana. Nahitana savorovoro manerana ny renivohitra hatrany Ambohimangakely, Ambohipo, Namotana ary Ambohimamory. Nanamafy ny ministeran'ny fampianarana fa tsao hoentina anakorotanana ny saim-bahoaka ny fanapariahana ny fisian'ny mpitandro ny filaminana mitondra basy miaraka amin'ny mpitsabo anao vaksiny ny mpianatra. Zotra tsaka ny sian-davana nanomboka tamin'ny alatsinainy fahenina novambra teo ny fidiran'ny mpianatra rehetra ary milamina izany eran'ny Madagasikara na ekôly publika na ekôly prive ary mety isy ny tsao maro isan-karazany amin'ny hoe mety hoe misy ny emo raika mitsofoka ny an-tsekoly na misy vaksiny tsy maintsy atao dia eto izay dia manambara satria eto eto anilanay ny solotena vao ministera ny fahasalamana izay manambara amintsika amin'nyrehetra fa tsao daholy reny resaka mandeha isan-karazany ireny fa milamina ary mianatra soa matsara ny mpianatra indrindra fa eto amin'ny tirena lamanga sesiny izay tsao izay izany amin'izao fotoan'izao. Nanamafy ny ministeran'ny fampianarana fa na vaksiny voalaza fa andromanireo mpianatra aza dia tsy mbola nisy akory. Tsisy mihitsy araka izany ny fanerena mpianatra ho atao vaksiny any an-tsekoly raha ny fanazavana. Tsara marihana fa tsy misy an'izany fanaovana vaksinina peste izany eto amin'ny faritra Analamanga ary tsy misy eto ambonin'ny tany izany vaksiny peste izany. Araka ny voalazan'ny tompona andraikitra ambony amin'ny fanabeazana teo dia efa mizotra ao amin'ny fandresena isika eo amin'ny ady amin'ity peste ity ary eo amin'izay fotoana kely sisa idivana izay mila mailo dia mailo amin'ny tsao sy ny resaka isan-karazany. Eto izany dia manome tokony iray aman-dreny fa miara-miasa akaiky izahay sy zareo atao amin'ny fampianarana. Tsy misy mihitsy izany fidirana ankeriny izany. Ny fiaraha-miasanay rehetra dia hifampiarana na amin'ireo taretsekoly na mpampianatra na amintsika iray aman-dreny ka dia aoka tsisy atahotra amin'ny tsao izay miely fa afaka mandeha mianatra amin'ny mpilaminana zanakantsika ny filariana dia mba azo fahasalamana ny zaza rehetra eto amin'ny faritra Analamanga. Tsara moa ny manamarika fa efa omaly no anao ireny fanazavana ireny sy ny solotena avy amin'ny ivon'ireo ministeran'ny fanambeazam-pinenena sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fa androany atoandro ihany koa dia efa namoaka fanambarana nanamafy ny ministeran'ny fahasalamana mahaloana ny savorovoro sy ny tsao miely momba ilay vaksiny momba ny pesta. Tsy misy ny vaksiny iadina amin'ny pesta hoy ny ministeran'ny fahasalamana raha misy andian'olona milaza ho manana na manao ilay vaksiny pesta dia mpisandoka avokoa izany ho hatrany ity fanambarana ity. Nanamafy ihany koa ny fanjakana fa tsy nanome alalana na amin'iza na amin'iza anao ny vaksiny. Miantso ny mpianatra sy ny ray aman-dreny sy mba ho tony sy anoy ny fampianarana ihany koa ny ministeran'ny fahasalamana. Fahavalom-pirenena sy fahavalon'ny fahasalamana ireo olona nanely tsao androany hoy ny ministry ny fahasalamana. Efa manomboka mialefy ny aretina pesta ka misy ireo tsy faly manoloana izany ho hiatrany ny fanambarana. Ny zavatra mitsanga eto eto firenentsika amin'izao fotoana izao dia efa mamaraparana ny ady amin'ny pesta isika izany dia vokatry ny ataoko hoe fiaramiasa teo anivon'ny vahoaka isika vahoaka sy ny fitondram-panjakana ny ministeran'ny fahasalamana manokana. Manoloana izany dia misy ny olona tsy faly ary olona tsy faly ireo dia ataontsika hoe fahavalon'ny vahoaka, fahavalon'ny fahasalamana, fahavalon'ny firenena satria raha resaka fahasalamana izany amin'ity fiteny gasy dia voaloha-karena ka ny olona manao an'izany zany dia tsy mikendry afa tsy mifanakorotanana fampisavovorany saim-bahoaka dia roa andro zany zay dia mitetsekolo zareo satria nihitatra tamin'ny fahavolana enina ny enina novambra teo ny mpianatra dia mampisavorovorany eto vahoaka milaza fa misy miaramila misy mpiasa amin'ny fahasalamana miaraka miaramila ny emoraika zay miforcen'ny olona atao vaksiny ary dia mety misy manao blozy mihitsy ara de mitety fiasana de manakorotana nyreny mitety fianarana zavady manakorotana reny toeram-pianarana reny. Eto zany de tena miteny zahay manao hoe tena tsao tsao ary tsy mariny zany vaovao zany. Eto Madagasikara isika de tsy manao an'izany vaksinyny peste izany ka le olona milaza fa misy manao vaksiny io zany de tsy marina ary tsisy mpiasa amin'ny fahasalamana manao vaksinyny peste zany mihitsy. Ary de zavatra lazaina koa zany de zao manao hoe reny olona ireny dia tsisy naniraka izany mihitsy na taty amin'ny ministera na tany ministera hafa
fa dia olona manakorotana ny saim-bahoaka manakorotana eny anivon'ny fiarahamonina fotsiny. Aoka izany tsika vahoaka mba hitony hotony ary indrindra indrindra raha misy an'ireny olona ireny tonga eny anivon'ny fiarahamonina dia aoka isika mba ampandre avy atrany ireo manam-pahefana polisy zandary na ny chef de district ny olona manam-pahefana izay akaiky atsika mba hisambotra an'ireny olona ireny satria ho faizin'ny lalàna ny olona manao an'izany tsao izany ary izay dia tsy manaiky mihitsy raha ny fahasalamana no atao ohatran'izany fitaovana ohatra izany a ko dia mampitandra an'ireny olona ireny fa izay tratra dia hiarany sazy enjana dia enjana. Ivadika lafo mba voafantanteraka isika tsy tafiditra ho tompon'antoka amin'ny fivarotana ny tany misy ny vila Elizabeth mihitsy na ny filohan'ny tetezamita na ny filoham-pirenena ankehitriny hoy ny fianakavianany filoza fialibera androany. Nambarany fianakaviana nefa fa sarinady ataony fanjakana fotsiny ny fanafoanana ilay taratasy fampivarotana ny tany nambarany ministeran'ny fanazariana tany sy ny ministeran'ny vola faranteo ny fanjakana no tokony mitondra ny raharaha eny anivon'ny tribonaly sivily androm-panjakana tokana mahafeny hitranga tahaka izao hoy atrany Serge Zavamahova. Nambarany tsy farany ihany koa fa ministera roa ny fanazariana tany sy ny vola nanomboka ny volana septambra 7/24 no tompon'antoka amin'ny tsy fivarotana nantany misy ny vila Elizabeth ity fitiavana Doni Ifrasata. Nafenina efa ho telo taona ny fivarotana ny tany iorena ny vila Elizabeth na ny propriété Saint Antoine 4 ambony loha hoy ny fianakaviany ny filoha teo aloha Zafy Albert. Araka ny enam-pandeha ny fotoana nefa dia niovatra ny ihany koa ny taratasy milaza izay tompony ny tany. Ny filoha Zafy Albert aza dia tsy nahalala momba ny tany mihitsy raha tsy nivolana septambra lasa teo ny fianakaviany. Samy manambara zareo ato fa vakiko. Je tiens à confirmer par la même occasion le non-objection au projet d'un accord à l'amiable entre la société Madaterrain et le professeur Zafy Albert selon les procédures en vigueur qui régissent ce terrain. À ma fisque, famille Ftonu, zareo mbola tsy nahita en président Zafy. 21 septembre, tamin'ny ambefolo, nous tonga ton président Zafy Albert. Sous le tenani prime immobilier, la Zafa, en Zoukoun Zaroa, Yutaniou, Ari, et Fanafir Fanzakana Sati, sous-entendre à Zaroa, paye amphithéotique. Oui, paye amphithéotique, Nato Tamni, Anglis, Tamftonandrum, Kaifan Fernand Zaroleiz. Anisan'ny tontonoana ho tompon'antoka tamin'ny fivarotana ny tany ny filohan'ny tetezamita teo aloha izay tsipahan'ny fianakaviana amin'izao fotoana izao sy laharam-pamehany Andry Rajoela tamin'ny fotoam-pialany sy ny famindran'ny fahefany amin'ny filoha lany Erajaonamampianina ny raharaha propriété Saint Antoine 4 hoy izy ireo 4 janvier 2014 sy ny 15 novembre 2016. Anjany izay vao manomboka mipopotra izany ilay afera fa hatreo izany nafenina ilay izy. Noho izany a tsisy idira ny filohan'ny tetezamita teo aloha ny resaka vila Elizabeth. Tsy misy idira ny vice premier ministre teo aloha koa zay voatery ny ala azadiny fa tamin'ny fifidianana présidentiel taty amin'ny volana septambra dia efa niala avokoa ny candidat zay olona nieritreritra candidat tao anatin'izany ny filoham-pirenena ankehitriny tao anatin'izany ny ministre ny vice premier ministre ny aménagement territoire teo aloha. Donc tsy misy idiran'ireo olon'ireo mihitsiny izany raha ny tantarany vila Elizabeth ny jerevana. Anjaranareo ny daty ny ameko dia anjaranareo mijery hoe iza moa ny tompony andraikitra tamin'ireny daty ireny. Nambarany ity farany ihany koa fa ministera roa ho dia ny fanajariana ny tany sy ny vola nanomboka ny volana septambra 7/24 no tompon'antoka amin'ny fivarotana ny tany misy ny vila Elizabeth. Nambarany fianakaviana nefa fa sarinady ataony fanjakana fotsiny ny fanafoanana ny taratasy fampivarotana ny tany. Nambarany ministera roa tonta ireo annulation an'ilay izy a par arrêté tsy misy dikany fitorinany amin'ny bianco a des faits de corruption mba tonga an'ilay fitorinana amin'ny bianco fa fitorinana amin'ny bianco any amin'ny chaîne pénale zany hoe resaka pénale zany ilay izy fa raha ohatra zany tsika nareo mise en cause any dossier vila Elizabeth dia mahazava seul ny tribunal civil ny compétent ary izy zany tokony itory
direction, législation et contentieux, c'est nakanamni primature. Sati, resaka, fanana panzakanyu. Te anzara nturi, anyamni tribunal civil. Nakotanzaya cinéma. Disy ihany koa ny fianona manokana teo amin'ny fianakaviana sy ny filoham-pirenena ny 30 oktobra lasa teo momba ny reratany misy ny vila Elizabeta hoy Serge Zafimahovy nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety androany teny faravohitra. Fanampanantsoan'ireo depute teny amin'ny antenimieram-pirenena ny misitra telo misana ny fandriam-pahalemana androany. Ny firaisana tsikombakomba ataon'ny zandary amin'ny dahalo ny fahatarany ny fidirana an-tsehatra ataon'ny mpitandro ny filaminana ny tsy fahampiny ny isan'ny mpitandro ny filaminana sy ny fitaovana ampiasain'izy ireo no nanakiana ny solombavahoaka an'ireo ministra ireo ny faritra rehetra manerana ny Madagasikara no efa ahitana tsy fandriam-pahalemana ka tokony hitadiavana vahaolana maika ho ny solombavahoaka. Azora Barjaona Rivo Randrena Arjaona. Vao maika mirongatra ny asan-dahalo na dia teo ny fanamby napetraky ny zandarimariam-pirenena amin'ny tokony hanafoanana ny asan-dahalo ao anatin'ny telo volana hoy ny solombavam-bahoaka Ambohimasoa tsy mety ho foana mihitsy ny halatr'omby sy ny asan-dahalo any amin'ny distrika iadidindra ny namarany. Zay tena ampiny ity asan-dahalo ity jusqu'à tamin'izao olona. Eto moa zany dia misaotra asan-dahalo ity zay nametaka obligation de résultat ao anatin'ny trois mois. Na izany aho dia mbola miteny hoe tena mbola tsy misaraka asan-dahalo aminay, mbola tena mafy ny vaivaimena. Zany vaivaimena zany dia efa afy zany a, afy mampoko ka sao de miaramay any loha tsy fiamanakava. Dia hoy aho hoe misaotra asan-dahalo ary aloha zay nametaka zay a, fa ny fangatahana dia zao mba ampotseho a lay zavatra nytenenina hoe rehefa tsisy resultat ao anatin'ny trois mois dia dinina tsy iverina. Mbola olana ho an'ny mpitandro ny filaminana any amin'ny distrika ihany koa ny tsy fampin'ny fitaovana ampiasain'izy ireo hoy kosa ny depute Jao Jean. Tegna koa nefa zandaro na polisy mahazo karama amaha karama zareo atamitaratasy nanoratandreo pefe mbola mangataka amin'ny mangataka amin'ny vahoaka koa ny taratasy koa afahafa zany zavatra zay. Mbola laza ihany koa ny solombavam-bahoaka sasany fa misy zandary miray tsikombakomba amin'ny dahalo ary tokony haresana fepetra ny mikasika azy ireo. Olana lehibe eto amin'ny firenena ny tsy fandriam-pahalemana saingy tsy misy vahaolana amingorana azy hatramin'izao. Ity anefa tsy asan-dahalo tsotsy fa sy rebellion sy partout tsy any amin'ny faratra atsimo ihany a na amosy ihany a izay malaza amin'ity resaka halatsomby ity no voankasiky ny resaka insécurité fa Madagasikara ray manontolo tsika ngamba tsy resaka hoe zao ny anton'io zao nahatonga an'io fa ny fanontany napetraka tay satria tsika zany a samy manana ny anjara asa ananatsika dia inona no vahaolana hoentinareo eo ampanatanteraka teo amin'ny elite exécutive izay tokony andraikitra amin'ny resaka sécurité zay. Nanatrika ity fiampiantsoana ny depute ity avokoa ireo ministra telo voankasika ny fandriam-pahalemana ny ministra ny fiarovam-pirenena ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarimariam-pirenena ary ny ministra ny filaminana anatiny. Mbola itoy amin'ny 23 sy 24 novambra izao ny fionan'ny governemanta sy ny solombavam-bahoaka. Fa tsy ampy intsony sy ny voka-bary noho ny ahitana ny Ambatondrazaka hoy ny solombavam-bahoaka ny Ambatondrazaka. Efa manafatra vary avy any ivelana amin'izao ny sopotry Madagasikara noho ny tsy fampin'ny vokabary amin'izao hoiatrany solombavam-bahoaka Ambatondrazaka 2000 ariary ny kilao amin'ny vary noho io tsy fampin'ny vokatra io. Ny fivarotana vary afarana avy any ivelany no ahafahana manamaritoerana ny vidim-bary any Ambatondrazaka. Zora Barjaona Rivo Randrena Arjaona. Tsy azo fenina intsony fa tsy ampy ny vokabary any Ambatondrazaka nanomboka tamin'ny taon-dasa hoy ny depute noho ny ahitany tsy misy afa-tsy ny 500 ny vokatra sisa no miakatra ary miakatra ho azy ny vidin'ny vary hatrany potony. Miamiana isan-taona ny vokatra amin'ny tanimbary any Ambatondrazaka mahazo tombony anefa ny tantsaha manoloana ny fiakaran'ny vidim-bary amin'izao. Zahay amin'ny faritra Ambatondrazaka iny amin'izao fotoana izao dia tena misedra mafy tokoa ny resaka tsy fampiana vokatra izay nitranga tamin'ny taona 1970 ary 1970 satria ny zavatra misy amin'izao fotoana izao a
dia ohatran'ny tena mahavariana raha ambatondra zaka ny ahitana vidimbary a 2000 kilo izay mihefa hitovy amin'ny vidiny eto andrenivohitra ka dia ny azombara zany dia tena latsaka ambany dia ambany mihitsy ny vokatra tamin'ny faritra lakaloatra iny fafinaretana ary fifaliana tokoa ny falafosan'ny vokatra ho an'ireo izay navokatra satria mba misitraka an'izany ny tatsaha satria matetika ny tatsaha amin'ny vidim-bokatra io dia tena mijaly satria tsy mifanentana amin'ny masokarena ny vidin'ny vokatra ivarotana ny vokatra rehefa avy eo tsy misy afa-tsy ny fanafarana vary avy any ivelany ihany no vaaolana amin'ny fiakarany vidim-bary any Ambatondrazaka hoy ity solombavam-boaka ity ny vivarotana ny vary nafarana avy any ivelany no afahana tsy mampiakatra ny vidim-bary intsony na dia kely ny vokatra anisan'ny voalohany indrindra dia ny hoe fanomezana vary ahafahany vahoaka sarababem-bahoaka mividy izay vary izay amin'ny vidiny mora mba ho takatry ny vahoaka iray manontolo a ary ny fanatobahana an'izany eny toerana mba ho vaaolana ho an'ny ireo sarababem-bahoaka ireo manao antsoava amin'ny fitondram-panjakana amin'ny tompony ampitomboana ny vary afarana ny solomavam-bahoaka nalefahana ny vidim-bary noho ny tsy fampiny ny vokatra any Ambatondrazaka araka nambara teo amin'ireo tenim-baovao dia tratran'ny polisy tany Tomasina ireo mpivady nanelotsao sy namingavinga olona tamin'ny alalan'ny tambanjotra sirasira nampidirina mponja voajamaika ny Tomasina ireo mpivady sy miandry ny raharaham-pitsarana famingavingana olontsotra olom-panjakana ambony filoham-pirenena anaty facebook no antony isamborany polisy azy ireo raha nitatitra no ngiazana ihany koa ny fitaovana fanamboarana sary no ampiasain'izy ireo ho mbola nahatrarana sarin'olontsotra mamoafady ihany koa tany amin'izy ireo tsy maintsy ampiarina ny sazy hoan'ireo mamoaka sary mamoafady sy mamingavinga olona anaty facebook hontenivony polisy pirenena soraparjaona polisy pirenena mbola misy olona afaka roy na no ity raharaha famoahana sary mamoafady ampifandraisina amin'ny olontsotra na olona ambony eto firenena hatrany filoham-pirenena ity amin'izao tany Tomasina no isamborana ireo mpivady namoaka sary famingavingana olona araka ny tatitry ny polisy pirenena noho ny fanadiadiana nataony sampandraharaha mpisanany eloka behivavy dia ho anivon'ny polisy pirenena tao Tomasina no nafana ny sambotra azy ireto tany amin'ny toeram-pilanonana tao Tomasina no samborana ny lehilahy vadiny ary tao bazary be Tomasina no samborana ny vehivavy vadiny nogiazana ny fitaovana rehetra nampiasain'izy ireo nahafahan'izy ireo nanambatra ny sary ary navoaka ny facebook no marian'ny polisy firenena fa afaka manokatra fanadiadiana vetrany ny manamboninahitra mpikarika fandikan-dalàna na tsy misy mpitory mivantana azy tsy tokony hafara amin'ny famingavingana olona ny famoahana sary sy ny soratra amin'ny tambazotra tserasera satria hiafara amin'ny fanasaziana ny fanaraziana olona iray anaty facebook hoy ny teo anivo ny polisy pirenena fanamoaka fanambarana ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety sy ny sekretera jeneraly ny olafitra namaly ny fanambarana anataon'ireo filoha-lefitra dimy momba ny fahamoahana ny karatra mahampanao gazety matianina tsy nisy fifampiarana tamin'ny biraon'ny olafitra ny fanambarana navoakan'ireo filoha-lefitra dimy voafaritra ao anatin'ny andininy fahenina ao amin'ny didim-panjakana larana efatra ny fetipolo tsipika roa ambin'ny folo amin'nyzato fa ny filohan'ny olafitra ihany no manasoany ny karatra mahamatianina mifanaraka amin'ny andininy fahatelo sy roanjato amin'ny lalàna laharana eny ambin'ny folo sy roa arivo tsipika ohatra sivy amby roapolo ihany koa ilay nandravetana ny kômisiona hoy ny fanambarana ny filohan'ny olafitra ahitana fitenenana tsy voahevitra ihany koa ny fanambarana navoakan'ireo filoha-lefitra dimy satria ilainga ny lazana fa misy ny rafitra isam-paritra tafampiketraka tany amin'ny fiandohany ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo ireo nanasoany ilay fanambarana omaly ihany no voakasika izany fa tsy ny biraon'ny olafitra rehetra raha ity fanambarana ity fa voafonja iray voalaza fa mbola nanefa sazy ao amin'ny fonjana Antsirambe no voaroroy fa tomponantoka tamin'ny fanafian-dahary tao Ibity Antsirabe ny talata 7 novambra teo taorin'ny fanafiana ny anialin'ny talata rafitra nanaradia ireo dahalo avy atrany ny fokon'olona sy ny zandary tratra taorin'ny fanarandia tao amin'ny tokantrano iray ny ombialatra lehilahy iray voalaza fa voafonja no lazain'ny fokon'olona fa nanatitra ity ombialatra ity tao antoerana mitsipaka tanteraka ity filazana fa voafonja avy eo amin'ny fonjana Antsirabe ity dahalo anafika ity ireo mpandrarahany fonja mbola andalana arak'izany amin'izao fotoana izao ny famotorana rehetra mankasika ity alatromby ny tranga tao amin'ny kommune Ibity ity tv plus Antsirabe sikaritry ny fokon'olona nivezivezy tao amin'ny kommune ambanivohitra Ibity ilay lehilahy voalaza fa voafonja ahiahina ho isan'ny tomponantoka amin'ity alatromby nitranga tao amin'ny kommune ity talohany nitrangan'ny fanafiana
tratra tamin'ny tokantrano iray ny ombiro alatra taoriany fanarandina taon'ny zandary sy ny fokon'olona tena mazava be ny dianombo fa very amin'ny okestra eo akaikina ambidava eo ny dianombo filazan'ilay olona tratra zany de hoe napetraka ny omby a fa tsy naaky zahay dia nandray fipetra avy an-tranoko zany zandarima fa nisy olona jory vavimbola hitanay misy an'io mpivarokeny io a dia nandehanana tany an-tranony dia ny zavatra nisy zany dia hoe efa any amin'ny mbola mifonja io olona io dia nefa ny vahoaka rehefa nalaina ambavany a dia tsy marina fa mifonja io olona io a fa mandehandeha hitanay maraitserevito an-tanàna ary hatramo mpivarokenany amin'izao fotoany izao aza dia nanontaniana hoe aiza marina io olona io dia hoe voateto izy malerivo mbola voafonjo amin'ny fonjana antsirabe ilay lehilahy izay voalaza fa nanatitra ny ombialatra atao amin'ny tokantrano iray raha nambarany lehibe ny fandrarana ny fonja mitsipaka tanteraka ity filazana fa voafonjo avy ato amin'ny fonjana antsirabe no hoisan'ny tomponantoka amin'nyity alatrombi nitranga atao amin'ny kaomina bity ity ireo mpandrarany fonja nanay moa zany le vofonja nalahatra anay teo miaraka amin'ny vofonja nakevatra dirina le olona mipetrahan'le omby hoe izy amireo le olona nametraka omby taminao laza le olona io fa tsy misy amireo le olona zany akory nefa nagaganay a fa voavoaka avy any de milaza ndraynge iza hoe le olona ohatra zao ndraynge ona maninona moa tsy hoe teto nefa samy lalanena zay hoe tena tsy eo a tena tenenina eto moko zany a hoe iny olona iny efa mbola prévenu iny atao aminay ny olona prévenu zany mbola tsy mahazo mivoaka milaona mahazo mivoaka atao aminay a olona efa voatsara ary mahafeno fepetra hoe na vita miatsasaky ny saziny a lany mamboa commission de triage a vavaka mivoaka hoe miasa ivelan'ny fonja ary zany nanamafy ny be ny tanàna na antsirabe fa tsy azo ekena intsony ny ena tsy manana taratasy ara-dalàna mivoaka avy eo amin'ny abatoara mbola andalana amin'izao fotoana izao ny famotorana rehetra makasika ity alatrombo ny tranga atao amin'ny kaomina ambanivohitra ibity antsirabe faharoa ity anitranganina lozam-pifamoivozana mahatsiravina indray tamin'ny lalam-pirenena fahafito mialohany idirana nambatolampy fiara tsy mataodalana sy kamion iray no nifanehatra ny marana teo tokony tamin'ny fitora sasany maraina teo amin'ny filanana iray mialohany idirana tao ambatolampy olona telo araka izany no maty ary ny iray maratra mafy ka nalefa maiky any amin'ny hôpitaly nambatolampy narindra tiana eo misaotra tao amin'ny facebook nitrangana lozam-pifamoivozana indray ny lalam-pirenena fahafito tokony tamin'ny fitora sasany maraina teo no nitranga ny loza teo amin'ny fiolanana mialohan'ny idirana ny tanàna nambatolampy pk efatra ambenimpolo fiara tsy mataodalana iray sy kamion be iray no nifanehatra tamin'izany ilay fiara tsy mataodalana avy aty Antananarivo ary saika hiazo any Morondava ilay kamion kosa andeha hiakatra ty andrenivohitra raha nitatitra azo avy amin'ny komandiny kampanian'ny zandarimari any ambatolampy olona telo no namony ainy vokatra ity loza ity ny iray ny mpamiliny ilay fiara tsy mataodalana ary ny roa kosa mpamily sy mpandeha to amin'n'ilay kamion be mpandeha iray to amin'n'ilay kamion kosa no mbola velona ary mbola nosokirina tao anatin'ny fiara ny tolakandro teo raha ny fitantaran'ny komandiny kampania ny zandarimari any ambatolampy atrany efa nalefany amin'ny hôpitalina ambatolampy ilay olona velona tsy mbola afaka mamaritra ny tena antony loza sy ny mety ho diso tamin'n'ity lozam-pifamovozana ity ny zandary raha tsy aoriana ifanadiadiana rehetra ary ilay mpandeha sisa velona ihany koa no mbola hanaovana ny fanadiadiana raha ny feo mandeha alohatra eto dia tapaka isatra ilay kamion be ka ny fatratra tany amin'n'ilay fiara tsy mataodalana fa misy ny fanaraham-piara-miasa eo ministeran'ny asam-panjakana sy ny banky boa anamorana ny sy anampiana ireo mpiasam-panjakana amin'ny fandraisan'ny karama no tanjona eo amin'n'ity fiara-miasa ity eo ihany koa anefa ny ady amin'ny fanofoanana ny mpiasam-panjakana matoto hoy ny ministry ny asam-panjakana tanterahana ny maraina teo teny amin'ny ministeran'ny asam-panjakana ny fanaraham-piara-miasa eo amin'ny ministeran'ny asam-panjakana sy ny banky boa narindra tiana fetra andriamananjara hoentina natsarana trany ny sehatry ny asam-panjakana no antony mahatonga ny banky boa hiara-iasa amin'ny ministeran'ny asam-panjakana hoy ny talen jeneraly ny boa vokatry ny fiara-miasa eo amin'ny roa toa tarak'izany misy ny fanamorana ny fidiran'ireo mpiasam-panjakana ao amin'ny banky boa ary afaka ny mandray ny karamany ao amin'ny banky ihany koa izy ireo satria mbola ambany ny tahan'ny mpiasam-panjakana mandray ny karamany any amin'ny banky amin'izao hoy ny ministry ny asam-panjakana hoentina iadiana amin'ny mpiasam-panjakana matoto ihany koa ity fiara-miasa amin'ny boa ity raha ny fanazavana ankehitriny dia tsy avaka masara
fonctionnement à la technologie, si nous parlons de tout le monde, nous sommes dans la vie de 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 la investissement. Milan Tindo, niveau de l'Amérique, et en quoi Israël, ta canon de l'État, Camille Manau, ta hib, na et pas. Mais au moment où vous nous vendez, que vous avez la carte, c'est-à-dire, à ce moment-là, vous avez donné l'État, mais qu'est-ce que vous avez dit? Alors, maintenant, l'État, vous avez la carte, c'est quand même. Bati sarasana tiki na tiki munda ma ampita ni karama ane ambak satia maru ni tumutura afsika amshana ifa kutira ni pesa mataka ni karama ane ambak ni jani sani tiga na libe makani afa pansuna maati na wanpiasa izani na wanpandaka. Nous t'attirons à Joanne et Fifanara Piaramiasa Tumnitale General ni BOA, Sen Ministre ni Asa Panzakan, Isa Nuchun Masuvo ni Maroc. Asaka amsedra olana amin'ny tsifananana safoko ny ankamaroan'ny tanora avao navita fianarana avy amin'ny oniversite manerana ny nosy ho an'ny oniversite ny fianarantsoa ny tsifananan'ny mpianatra tanjona ho tratrarina amin'ny fotoana idirany ny oniversite no sakana voalohany amin'ny tsifananana asa anivon'ny oniversite no anomanana ny toetsain'ny mpianatra hiatrika asa hoy ireo mpampianatra mpikaroka eo anivon'ny oniversite ny fianarantsoa izay manatanteraka fivoriana any Morondava etsika tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fa efapolo taona ny oniversite ny fianarantsoa. Bula ulana sarbanit Madagascara ni tsifanananas tsimtsam tombo isa tony ireo tsianas manampy ireo olondehibe tokony efa hisehatra eo amin'ny asa antony izany ny fitombohan'ireo mpianatra navita fianarana ary miditra eo amin'ny sehatry ny asa ireto tanora ireto no tena sahirana amin'ny fitadiavana asa noho ny tsifananan'izy ireo trakefa. Ny ankamaroan'ireo mpianatra ihany koa dia tsy mbola manana eritreritra amin'ny asa tiany sahanina amin'ny fotoana idirana eny anivon'ny oniversite. Eo ihany koa ny tsy fifampindrindran'ny fampianarana omen'ireo tanora sy ny sehatra samisy. Mikaroka vaholana araka izany ireo mpampianatra mpikaroka eo anivon'ny oniversite ny fianaratsoa anampian'ireo tanora na vita fianarana. Isan'ny vaholana ny amporosiana ireo tanora anana avy hatrany ny tanjona amin'ny asa tiany atao raha vao miditra eny anivon'ny oniversite. Ireo mpampianatra mpikaroka rehetra eo amin'ny oniversite fianaratsoa araka izany dia manatanteraka atrika asa ao Morondava hitadiavana vaholana maharitra anampiana ireo navita fianarana. Ny androany zao ohatra dia resaka employabilité no nyresahana izay ezaka natao ny ao amin'ny oniversite ny fianaratsoa manokana satria nisy ezaka fametrahana n'ilay atotsoina hoe CA2E na ny centre d'appui à l'employabilité des étudiants izay fobe iray na toerana iray sehatra iray ifanakalozana eo amin'ny sehatry ny asa sy ny mpianatra ka natao tandroany a dia fanazavana amin'ny akapobeny ny mahakasika an'izany hoe employabilité izany no sady koa fametrahana an'ireo ilay atao hoe compétence transversale mahakasika ny employabilité. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fa efapolo taona ny oniversite ny fianarantsoa ny Etsika nandritry ny efatr'andro no nandiniana ny fanatsarana ny fampianarana ka isan'izany ny andraikitry ny mpampianatra ny fikahoana ny asa ho an'ny mpianatra nahavita fianarana ary ny fepetra ahafahana manatanteraka ny fehikevitra tapaka. Fa manana vahiny isanympanaa fampanaramba vao amin'ny ty alina ity dia tsy izany fa Israel Rocco izay tompony andraikitry ny fandarana kopikole. Ya miarabany mpijery rehetra dia miarabany sibela miarabany misaina ihany koa. Araka ny fanampafantarina antsika dia amin'ny alahady amin'ny folo novembra ho avy izao no tanterahana ny famarana ny kopikoletsy amin'ny coliseum Antsonjombe ary efa sasa miandra an'izay tady izay avokoa ny mpankafy Israel amin'izao fotoana izao a manahoana ny fanomana ny ity andro lehibe ity. Ya efa tena sasa miandry tokoa lahady sivy ambin'ny folo novembra ny fotoanantsika izany hoe raha ao anaty calendrier ntsika dia amin'ny herin'ny lahady izao efa amin'ny herinandro a izay alahady sivy ambin'ny folo novembra izay izany hoe nanana fotoana lava dia lava ireo mpifaninana nanomana ny
final copie-coller, ni final découverte Madagascar, ni fiumana nazante, va tena fun Israël, arriva tout de nami senera, izi, ropul menata, yakachan zanwe, collision zan, tsaïv na yankoa, fa, itiseo. Amni si vimbe full novembre, la si vimbe full novembre, il est final la copie-coller, final la découverte Madagascar, car Karen TV plus Madagascar, tino, si ou guavana, fulouana, oui, amni anjo toanjo, amna tuirna, si a changeza, et total narive zania, msukachawan, pisan mar, misian kuni, artista mar, ndiganzaya, si ou guavana, artista pizaka, andi, witan ni fartan pizaka, c'est tout qu'on a engagé, ils ont attendu ça, des infirmières ne font fond n'afcon, pendant tout ça, ni dire ni faire ou tenir ou manger qu'un zanoué, si vous voulez un zané, faire un jumar, voulez na fit fit, nous na surtout zané, t'es tombé tanana de, ou tu l'auras un zanou, ou tu l'auras un zawachangiz, pas qu'à faire copie-coller, t'es na mine zayo waf, ça tu vas y aller en tout, ni dire un zan si ou zan. Faireuse et en offet et en couilleuse et en alas natiaroui, sinon en zanta ou en attendant zeftona lava lava zaya, de assena wavia mnuftonio, miston diania avaka sadem pecha pecha kamina natsak saki nem sisnenoa, numien musique, artena musique et sars, a chimiragam découverte Madagascar, miragam copicole yan cou, ou levan voula voulaine en boulana marioa, oui, en me si ou tsar. Ari si ou tsara wan maswa, musike tsara wan soufoun, digan zay az fafa poun riech, fouma reina de famisia artista wavyo, yoni musike wan tanoura, malade nyanjwa, de fanatsana, retoe zavate pian kounwe, misia musike fitirana wavyo, musike nato wan nyula riech wavyo, nisi ou enyambun siacha, de tena af. Nous avons fait des choses, et donc nous avons fait des choses, nous avons fait des choses, nous avons fait des choses, nous avons fait des choses. Nous avons fait des choses en Israël, Rufina, ni candidat, et nous avons fait des choses. Nous avons fait des choses, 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 nous avons fait des il fait cake, il fait de l'ange, il nous avons vu ou avre ou pifanina n'rewa, il fait ou et autant n'arrive au courant, de anoni fan manan américain coacha, Israël moi que la zéna tu fan lava de lava, na mirena na tania na stania, t'es un fantouan et t'es un timar na veni, ira tiquatao t'es un autre somar na veli si tiquatao ni colisio mua. De faire part à nous, nous disons que y a quelque collision, mais c'est fait car on a une collision, alors là nous y est une séance, y est une tout petite chose, c'est tout ça, c'est ici sans tout nous, ou à Rousseau on a joué dans ce, à Isa c'est avant caméra, des c'est ici, fait jouer, fait fun, et fait un artiste, fait fun, des manoukam ni la puis c'est que oui t'as dit que ni fait ton gavan recondita et on TV plus nous t'as dit que en zaya, faut qu'as dit que faut faire, mission comme nous en les, fandarana manoukan, mumban copie collée. Oui, tu as dit que Israël est un artiste qui a encore une fois dit qu'il peut être quelqu'un. Ils savent les artistes qui a quand même collision. Des manarafons en TV plus, femmes mais vos fonds, c'est ton mazé final. Copie-coller cette découverte Madagascar. Et on attend ça final, ça y a chaîne Israël. Mission dans la brique qui s'appelle un cue et une TV plus Madagascar. On attend ça copie-coller Israël. Ma casse qui a nita pas qui l'a zéro vitine. Il est au pancafis si petit marpé. C'est pas vraiment une photo na yutara et non yan les fans d'avance à chi. En la brique qui s'appelle et une TV plus Madagascar et d'une raison. Anzara brik weten ni TV plus Madagascar at koufa anzara brik weten ni tirai izay utung om kolizioma ramfit tapakile non zan tapakila mouzan de telorivoriar say one rich de telorivoriar sayan tsimisu reservation na in fa tungenawa fit bieno manucha telorivoriar eno manas bieno ton de mit cheno zan tsisue mo in entuirana ya in entuirana ya amnyo andro ulahay manolotra telo rivo tout de pire ya de mit chasan sei zan dikan zay in telo rivo ya ro meno iny de misy ariary 7 amin'ny amin'ny pien fitinao zany misy ariary 7 atokan TV plus Madagascar ho entina anadiony tanana
izany hoe ariary zato isaky ny olona raha ataontsika ny kajikajy a ohatrinona zany a no hoentin'ny hoetitsika tsika efa tsy hoe ny TV plus Madagasikara rehery satria ianareo izay ho tonga any amin'ny fotoana io a dia mandray anjara amin'ny resaka fanadiovana de rehefa tonga ny hoe aretina sy ny sisa dia avytsika mikasy bosy sy ny sisa fa efa tsy antsony rehefa tonga ny aretina dia voatratra ny parasa mipitipitika any dia voatratra ianao sy ny sisa fa ny tena hoe fiarovana de ny aty aloha dia efa mailo dia any amin'ny fanadiovana dia anadio ny tanàntsika ampisehontsika hoe tena citoyen tokoa ao anatin'izay hoe vidibe copicolé ianao a vidibe finale copicolé ianao sy découverte Madagasikara azafady dia misy a ariary zato a atokanao arotsakao a ho an'ny fanadiovana ny tanànanao ny ary dia mankasitraka fiainan'ny Israela afatra farany taompamalana ny fampalam-baovao ny afatra dia efa elotsika no teanao fety a dia hiaraka anao fety tsika miaraka amin'ny copicolé découverte Madagasikara ao anatin'ny finale eo tsika ny ahita hoe iza ilay ireo mpandraisin'izany hoe finale copicolé sy découverte Madagasikara zay tsy zay ihany anefa fa hiaraka mihitsika tena hoe hiaraka analazy miaraka tsika amin'ny alady fa 5 ny volana novambra efa elotsika ny andro ny daty io a dia antsika amin'ny fanome fotoana hiaraka anao fetitsika averina foana izay fa hiaraka ihany koa tsika anomeny anjarabrikitsika ho fisorohana adeditsika sy anadiovana ny tananantsika satria biray izay fidinao a ilay bie telo arivo ariary dia misy ariary zato ao anatin'iny a entina anadiovana ny tanàna dia miandry antsika rehetra zany a candidat sy izay eto amin'ny TV plus a mba hiaraka analazy iaraka aminay ny daty averina foana lahady fa 5 ny volana novembre ao amin'ny colisium otsonjombe sotra tompoko mialohan'ny sarahantsika dia hiarahantsika indray aloha misantsona any amin'nyreto candidat izay hiatrika ny famaranana copicolé eto Antananarivo ireto anisan'ireo kandidata fakatra amin'ny famaranana ny copicolé Pierrot Matatana avy any mananjara ny lehilahy ary tena mankafy ny kanto toko razafy maharitra tiandraza Emilien zay no tena anarako tsy mianatra fa araky nefa teneniko foanafoana hoe isan'androandro hoe taizaina tao anaty fiangonana dia hitondra fiangonana ny fanoriko atao asana mihira evangelika de 17 janvier 89 ny date de naissance zany hoe 28 taona zany a zao de inona koa moa zany any mananjary ny nalehibe na lava tolagnanay fa ville original zany Fianarasoa Amasoa be ny Fianarasoa agny moa any atambony any ragnona agny de kokoa na raha Fianarasoa agny moa zany kandidat hiatrika ny famaranana ihany koa ny découverte anza avy any Morondava nambamby ireo mpitsaratrany izy ary nizaka nanentin'ireo mpankafy azy mba ankafy sy anohana azy hatramin'ny farany Bye.
omena be any nganaknaro atoy mialy femba mila nareo koa mba lefasy le SMS zao nareo ka magnenty tele avao nareo manao manoana mitokany tele io avao nareo fa raha zao fanohana zao tsy raha vitany magnenty tele le fa mandefasa te SMS mba zay fangata aminareo alefaso DC espace anja amin'ny numero 032 32 1234. Nisy 15 novambra ho avy izao ny famaranana etsy amin'ny Coliseum Antsonjombe. Ankoatra nisy eo entin'ireo mpifaninana roapolo tafakatra amin'ny famaranana, isy ihany koa ireo mpanakanto marobe anafana ny fotoana. Dia izany koa marana ny fampalambavao amin'ny tianay ity mangasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Fa veloma tompoko. Veloma tompoko.